Tadidy. Ato am-poko ny iraketako ny teninao mba tsy hanontako aminao. Salamo 119. Tsy azoko mihitsy maman ilay Andriamanitra. Ny Andriamanitritsika ve io tsy azon-dry io? Ah, sao dia afaka toroana hevitra Andriamanitra aloha? Ka toroana hevitra ahoana? Amin'ny maha Andriamanitra azy an, dia izy an, mahalala ny zavatra rehetra, lehibe, Raha tsy izaho azo manko no tohinina. Andriamanitra, raha izaho no Andriamanitra, Soa ihany fa tsy ndry. Aa? Ay, dia izao no ataoko, henoy ahy aloha. Isaky ny tokantrano an, eny an-jaridaina an, misy vato, misy safira, Ao safira be ambanin'ny dia tany be. io? Aa, isaky ny tokantrano. Dia tsy asiako an'izany aretina izany, tsy asiako haintany, tsy asiako tondra-drano, tsy Tonga dia asiako régler-ndry tsara fahoriana e. daholo ny zavatra rehetra? Tsisy aretina, na rehefa miteraka ara tsy marary ny vehivavy. Tsy tsy ataoko mitondra fahoriana n'inon'inona. Foanako daholo ny zavatra mety mankarary, tsisy an'izany sampona, tsisy adala. Olona salama saina, salama vatana, tomady tsara daholo. Ka Raha izao izaho aloha ny anie e. Andriamanitra. Ka izany ange tsy hoe Andriamanitra no mampisy an'ilay fahoriana fa vokatry ny fahotantsika daholo ihany ny fahoriana rehetrarehetra, vokatry ny fahotantsika fa raha itenenina tsotra dia hoe ny hadalan-dRaolombelona dia lasa tafidi-kizo ohatr'izany dia lasa meloa ny tany sy ny zavatra manodidina rehetra, ny vatana, ny saina. Marina aloha izay e! Aa, fa izao koa nefa, tena ilaina mihitsy ny fahoriana. Azon-dry moa izany? Fa maninona? Tena ilaina. Jeren-dry fa na Jesoa Kristy ary, Jesosy-tsika io mihitsy. Aiza koa Jeso, Jesosy anie VIP e! Na Jesoa ary an, dia niaina fahoriana ary nianatra fankatoavana tao anatin'izany fahoriana izany. Izany ny tenin'Andriamanitra. Ndao ange jereo ao amin'ny Hebreo toko fahadimy andininy fahavalo e! Hebreo toko fahadimy andininy fahavalo. Amin'ny anaran'i Jesoa, dia nianatra fanarahana tamin'izay fahoriana nentiny izy, na dia zanaka aza. Jesoa ange izany teneniny izany ry Joanne e! Jesoa ary nianatra fanarahana, nianatra fankatoavana ny dikan'izany tamin'ny fahoriana nentiny. Fantatr'Andriamanitra daholo akia io fahoriana rehetrarehetra io, fantany ilay zavatra iainantsika. Navelany nitondra an'izany mihitsy koa Jesoa an, ho ohatra alaintsika tahaka hoe fa izy an, dia nianatra fanarahana tamin'izay fahoriana nentiny na dia zanaka aza. Hebreo toko fahadimy andininy fahavalo. Sady amin'ny maha kristiana moa dia dikany hoe kristiana mpanara-dia an'i Kristy e. Izay. Dia tokony manaraka an'i Jesoa izany isika. Ny dikany an, Aza mieritreritra an'izany hoe raha mba izany Andriamanitra fa efa aza taitra ndry fa izany sary any an-tsain-dry izany, izany mihitsy no hiseho rehefa ho tonga Jesoa. Fa raha te hanafaingana ny fahatongavan'i Jesoa ndry dia hihaino tsara ny fiainana ankehitriny dia zarao ny filazantsara amin'ny manodidina rehetra. Ianaro aloha Hebreo. Hebreo toko fahadimy andininy fahavalo Dia nianatra fanarahana tamin'izay fahoriana nentiny izy, na dia zanaka aza. Ndry koa izany izao hanao ahoana? Hanahaka ohatran'i Jesosy. Ny dikany an, mianatra fanarahana, mianatra fankatoavana amin'izay mety ho fahoriana entin-dry eny. Na mbola tanora ary ange misy zavatra mampahory eny e! Fa ao mihitsy ny mianatra hoe ahoana ary izany fankatoavan'i Jesosy izany tao anatin'izao dia hiaretana koa. Sady raha tsy mijaly anie dia tsy matanjaka e, raha tsy mandalo an'ireny ady mafy ireny. Ohatran'ireny mikotrana ireny ihany, rehefa misy an'ilay ohatran'ny manakotsako iny, efa hitombo izay ilay muscle, ilay nofo be. Izay indrindra. Ao ary, Hebreo toko fahadimy andininy fahavalo an, dia nianatra fanarahana tamin'izay fahoriana nentiny izy na dia zanaka aza. Dia nianatra fanarahana tamin'izay fahoriana nentiny izy na dia zanaka aza. Hebreo toko fahadimy, andininy fahavalo. Tsika rehetra andao hianatra amin'i Jesoa koa an! Mianatra fanarahana amin'io fahoriana mety handalovantsika io an! Fa ny zanaka aza nanao an'izany. Hebreo toko fahadimy andininy fahavalo an, dia nianatra fanarahana tamin'izay fahoriana nentiny izy na dia zanaka aza. Ombay ny tadidy. Ato am-poko ny iraketako ny teninao mba tsy hanotako aminao. Salamo 119.